ampifaliana marakariva ry avana malala no azontsika miona toy zao indray miainy ny tenin'Andriamanitra mifampahery amin'ny alala mivavaka ihany koa ny amin'ny toejava misy amin'ny fiainantsika amin'ny firenentsika ka azontsika mandray sakafom-panahy mofinaina ho aminareo zay olona voantso malalo amin'Andriamanitra ray sy voatahiro an' Jesosy Kristy ampitomona ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana amen. Alasinainy 13 oktobra 2022 ibanjenantsika ireo hevitra hoe mamory vokatra ho an'ny tompo. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Anahantranao Andriamanitra mpanjako sy ankalaza anaranao marak'izay dory. Ankalazanao isan'andro aho sy idera ny anaranao marak'izay dory. Lehibe Jehovah ka tokony iderainy indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalebiazany. Ny taranaka rehetra samy idera naisanao amin'izay mandimby azy sy anambara naisanao lehibe. Ny lazany voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao magaga no saintsaintio. Amen. Malu
andeha hivavaka isika. Ryandriamanitra ray zanaka ary fanahy-masonao, Andriamanitra mahery ianao, ka nilaza sy navitra ny tokony ataonay sy ny tokony fantatray ho amin'ny firenenay. Koa misaotra anao zahay, midera sy mankalaza, eny mame voninahitra ny anaranao masina. Tompo, fona aminao zay fa tsy tanteraka, mamindrafo aminay, mamela ny erikay, indrindra ho an'ny firenenay. Raisinay amin'ny finoana ny famindramponao, feno ny fananao masina zay, raha handreny mofinaina, ananay toky amin'ny finoana koa fa Andriamanitra mpamonjy anay ianao, ary indrindra indreto zay vahoakanao, navory mba ho ao aminao. Aminaran'i Jesosy Kristy novanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinaina an'ity ry havana malala, dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly ho amin'ny Korintianina. Korintianina voalohany 4:12, ny 7:20 ka hatramin'ny 5:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Koa raha vory ny mpiangona rehetra, ary ny olona rehetra samy miteny amin'ny fiteny tsy fantatra, ary miditra ny tsy mahay, na ny tsy mino, tsy ho lazainy va fa vesaina ianareo? Fa raha samy maminany izy rehetra, ary miditra ny tsy mino, na ny tsy mahay, dia ho voan'ny anatra ataon'izy rehetra izy sady ho tsarain'izy rehetra. Ka dia miseho ny zavatra takony ao am-pony, dia ankohaka izy ka hivavaka amin'Andriamanitra sady hilaza fa Andriamanitra dia ao aminareo marina tokoa. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala ho aminao mandraikariva ny fiadanan'i Jesosy Kristy, zomeny antsika amin'ny alalan'ny teny iainantsika, zay henontsika ka mitondra finoana ho antsika. Mofinaina ho antsika ny ry havana, zay endranetsika teo, Korintianina voalohany 4:12, 7:20 ka 5:20. Epistily soratan'i Paoly zany, ny amin'ny fioarana fahaizana aminany noho ny fahaizana anao fiteny tsy fantatra. Tazana eto ry havana, ny fahafianofana masina, miteny amin'ny fiteny tsy fantatra zany. Koa raha vory ny mpiangona rehetra, ary ny olona rehetra samy miteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Averimberiny Paoly ry havana matetika eto ny amin'ny hoe miteny amin'ny fiteny tsy fantatra. Mampandroso ny fiangonana tokoa zany raha misy mahay mandika, na aiza na aiza hitenenana azy. Tsy voatery eo amin'ny fiangonana ihany fa na eo amin'ny fivorimbe azy. Raha tsy misy mahay mandika teny nefa dia tsy mahasoa ny rehetra zany. Satria ny tsy mpino dia tsy hahatakatra izay lazainy. Rary ny azy raha hiteny hoe versain'ireo. Maro amin'izao fotoana izao ry havana nilaza mahay ny amin'ny fitenehana fiteny samihafa. Mila fantarina tokoa ny toy izany. Sao dia tsy avy amin'ny fanamasina. Tsy mahasoa ny fiambona ho mahay toy izany nefa tsy misy akony amin'ny hafa. Ny fahafianoan'ny fanamasina dia izao, ny fitenenana tena azo antoka. Zany koa ry havana. Ny fitenenana tena azo antoka ampiasain'ny fiangonana dia ny toriteny azon'ny olona, izay ambarany mpitondra hafatra. Tsy ho teny tsy fantatra akory, ka atonga ny hafa hitsara izay miteny. Ilana ny fitarian'ny fanamasina nefa zany, ka hiantsona ny olona hibebaka mba resy lahatra ny mpanota. Amin'izany, izay rehetra tonga ka mandeha ny antso ho amin'ny fiombonana, ho amin'ny fanompoam-bavahana iraisan'ny be sy ny maro, dia tonga manambara ny finoany ary mankalaza an'Andriamanitra sy ny famindram-pony amin'ny alalan'ny hira fiderana. Ny vokatra dia ny fiovavam-po tanteraka. Iankohaka sy hivavaka amin'Andriamanitra izy ireo ary ilaza hoe Andriamanitra dia ao aminareo marina tokoa. Raisa ry havana, dino indray zany, zany asa fanamasina zany tokoa ao anatsika ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra, misaotra ny mofinaina nomenao anay, zay mampafantatra ny amin'ny fahafianoan'ny fanamasina, dia ny miteny amin'ny fiteny tsy fantatra sy ny fitenena tena azo antoka. Tompo, vavaka aminao zay ho amin'ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. Hitanao tompo ny zavatra misy, hitanao zavatra mitranga. Mananao toky izay, mananao herinay izay, mananao le mpandamina sy mpandahatra ny zavatra rehetra. Periko am-pelantananao zany Jesosy, dia hiasa mahery ianao. Tompo, vavaka aminao ry zay, tanterao izay mahasoa anay. Mivavaka aminao zay ny anasitrahanareo marary, ny tahianao ny asa fitsaboana, ampinoanareo azony manjo, vonjeo ireo mahantra sy sahirana, ka toandro ireo marefy sikolona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo, dia io fiazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, ny fianarana,
dia miarovanay ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay nampianatra anay ny vavaka manao hoe ranay eo izay any an-danitra ao masina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra meo ny an'io izay anina saza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha izay fotoana ravina nitsodrana tolotra anao anaran'i Jesosy. Ilay Andriamanitra loharahan'ny fiadanany hahatonga anareo voatokana tanteraka ho azy ka rovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo mba tsy hanatsiny amin'ny fihiviny andro hiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Mitana ny tokony meny Andriamanitra izay miantso anareo koa ka ho fainy izany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.